Fantatra ve hoe aiza ho aiza eto Madagasikara misy anay? Milay be a! Aleo hatramin'ny farany aloha ity vidéo ity. Tamin'ny 9 izay no niala tany Antananarivo teo Ambodivona ny taxi-brousse nalehanay. Dia amin'ny 12 izay, izay vao tonga eto Ambatomena. Adiny 3 teo izany ny trajet antsika. Dia andeha hijerijery hoe ohatran'ny ahoana izany ity Ambatomena ity izany. Dia androany tsika miaraka amin'ny Joshua. Tsy haiko na hita ialahy na tsy hita. Joshua dia Paty. Namantsika eo ihany izany. Dia ery moa ry a. Ry nedala ry. Dia miakatra izay a. Io ny commune ty mavomavo be ty. Ambalanirana, izay nivadika hoe Ambatonomena ary lasa Ambatomena ankehitriny, no ity tsangambato napetrak'Andrianampoinimerina ity. Ary nametrahany ireo miaramila sy ireo andriana dimy ray dimy reny. Ny renirano Mananara izay nalaza nasiaka voay fahiny dia mamakivaky tanàna maro isan'izany Ambatomena. Ity renirano ity dia nivarina any Betsiboka any. Maro ny fady teo tamin'izany toy ny hoe tsy azo andehanana lakana, tsy azo andalovana faty. Rehefa avy nametraka entana tao an-trano izay dia hijery an'izany toerana hoe angodingodina izany ety manodidina ety ihany. Io toerana io izany ohatran'ny hoe vato hitsakitsala dia maneno. Teto no nahatonga an'ilay hoe godigodin'Ambatomena. Fa jereo anie ny hadalanay e! Fa lainga lainga ry zareo fa tena maneno eto fa izy tsy azo feo tsara fotsiny. Dia eto izay a, ato amin'le point de vue milay be ohatr'izao hitanareo. Ireo izao izay ireo. Dia ity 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 tanàna ity a, Ambohitsehena. Ho eny izay rahampitso a, any izay manao camping dia misy an'ilay cascade milay be eny dia ho hitanareo eo ihany moa izany hoe ohatran'ny ahoana ilay any e. Sa ahoana ry zalahy? Avy eo zahay nandeha nody nanao raharaha, nikapa kitay, natsaka, anana ny laokanay teto fa nisy sosisy koa fa adino naka sary azy. Dia ity moa zalahy sady sakafo atoandro no sakafo hariva fa zay vao vita ilay izy. Izay mitsano izao a, vao maraina be anaty sahona, dia ary amin'ny firy kilomètre ary andeha hihetsika amin'ny tafita ve ao amin'ny fito mbola anaty zavona be. Salama e. Salama e. Tsy haiko hoe adin'ny firy eo zany zay ny tafo verina eo. Fa aseho anay anareo hoe ohatry ny ahoana ny tsena any atsimo ity eto. Oza ange ry zareo e. Tonga aty an-tsena zay a. Fa tena hoe tsisy n'inona. Tsisy. Dia tsy hay hoe inona zany no atao laoka fa mety hisambosambotra koa tsika. Zao hangalatra akoho. Hangalatra akoho an'olona atao laoka. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga eto tsika mianakavy. Eto izany toerana ohatran'ny hoe fanaovana hira gasy rehefa tsena na misy fety sy fanaovana propagandy sy ny rehetra rehetra. Dia ankehitriny za milaza aminareo fa fidio numéro 75. Ity ity ry zalahy le akoho nosamborinay teo poulet de chair ve? Samborina mihitsy. Lainganay zany fa sao dia mieritreritra nareo hoe tena nangalatra akoho zay e. Tonga tany an-trano dia raikitra ny famolosana akoho. Dia avy eo. Direction zay a, ery Ambohitsehena. Dia ny andro ohatran'ny mamay be mafana be. Mety afaka milomano ihany a. Fa saingy hoe tsy nitondra maillot sa lisa nitondra maillot? Tsisy nitondra maillot fa dia manao adamasia. Dia eo amin'ny. Adiny iray sasany eo ny randonnée anay mandra-pahatonga ery an-tanàna Ambohitseno ery. Rehefa avy nandeha teo amin'ny 15 à 20 minutes teo zay a, dia tonga eto amin'ity rond-point ity. Hitanareo misy soratra hoe Ambohitseno. Dia lalanay moa tany teo nidina foana. Dia zao zao zay a, hiakatra amin'ity fiakaram-be ity. Dia courage be tsika ry zalahy. Enfin zay tonga aty a, tsy heno rehefa niakatra le fiakarana. Ty commune ty arinako ty a, dia eto amin'ny tampon-tanàna tsy heno eto zay zao. Nitifitra lasopy kely aloha vao tonga fa tena vizaka be mihitsy. Ty a, tanàna eto ambany hitanareo eto ty a, ny antsoina hoe tanànan'i Ambodiriana. Ao zany ny vodin'ny riana. Laingako zany. Manana aina zao dia misy test nareo. Dia ao akeva akaikikaiky atsy ry zalahy dia cascade-n'Ambodiriana. Fa vue aty aloha ry zalahy tena milay a. Misy an'izao. Za aloha raha asaina findra-monina aty dia tamana fa za efa manomboka leo be ao amin'ny ao Antananarivo ao a. Iza no mpahatao raha ohatra ka hiaraka hifindra monina amiko aty? Mitsangana aloha ny taontinay anankiray. Mbola misy andrirary mbola amboarina fa rehefa eo asehoko anareo ohatry ny ahoana ny paoziny rehefa vita. Ny lakozia anay a, ty. Eo zay mahandro vary efa mirehitra ny afo a, ireo ny rehetrarehetra. Dia ny toilette a, ho an'izay rehetrarehetra manontany anay rehefa mandeha ohatr'izao nareo dia aiza nareo manao toilette? Rehetrarehetra ireny toilette nay daholo. Tonga eto amin'ity cascade milay be ity zao zay a, ity hitanareo ity a, le cascade-n'ny Ambodiriana. Eto zay zao a. Mety hilomano kely eo za rehefa avy eo na rahampitso maraina. Zany hoe c'est kely ny adalako. Milay be aty ry zalahy, tena milay be. Dia io cascade io a, mitohy hatrany ambany any. Rahampitso maraina tsika any ambany any mandro a. Rehefa avy mandro tsika dia go a, hody any Antananarivo. Dia afaka milomano. Atsy ambadika atsy koa misy piscine naturelle milay be. Milay a! Milay be. Tena ça va. Tena ho any kely tsika. Kelikely le rano fa période tsy azo orana izao. Fa imagineo rehefa avy ny orana, misy rano be avy any ambony any, tena ça va. Dia eto milomano tsy ohatr'izany. Afa-po tsara, manana choix be dia be zany nareo na eto a, na le ary. Dia tongava aty, tongava aty fa mahafinaritra be ry zalahy aty. Dia jerenareo kely vue avy ary e! Milay be! Rehefa tonga ny alina dia ilay akoho tamin'ny maraina ny laoka, narahana afon-dasy izay tena nilay be mihitsy ry zalahy. Dia toy izay sy toy izay ry zareo a, ny aventure anay taty amin'ny faritry ny Vakin'i Mananara taty a, dia eto amin'ity cascade milay be ity a no hamaranantsika ny vidéo. Dia raha tianareo ilay izy a, dia tongava aty a, tongava maro be fa tena mora tonga ange aty e, mora tongavana aty. Dia hafatra kely farany ho an'ny lisany rehetrarehetra, aza adino ny mandeha voyage! Ah mandehana aloha fa misy aloka be le teo dia.